Bokotra dimy. Fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara indroa miseho nosoratan-dRazanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Zoma Aminirina sy Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Hary Mampionona, Sylvia Randrianatoandro, Fiffi, Nanja. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Ity ny lisitra faharoambinifolo sady farany e! Boaty vy kely iray mihidy gadana, misy ireto firavaka ireto, ary an'i Mamy izy ireo. Rojo volamena roa misy sary fo ny iray, mpandatefa lehibe volamena iray sary kintana misy vatony mena, rojo volafotsy telo, kavina volamena pera efatra, voaloboka, voninkazo, soratra L ary boribory tsotra, bracelet volafotsy lehibe iray, peratra volamena dimy ka ny telo kelikely, ny iray peratra fiançailles misy vatony mavokely ary ny iray peratra chevalier lehibe, firavaka madinika tsotra, zay. Hay le ty eh! Hay zany tsika nangetaheta ambony lakana hatramin'izay a! Tsika ary sahirana nefa ny fananan-dRabôfy mipirina fotsiny taty le ty eh! Hitanao ve izany Raflora? Hitako raha le vata vy kely ao anaty larimoara ary mbola ao. Tsy nisy nikitika satria tsy navelan-dRandriana rainareo hokasihana. Izy koa nefa tsy nanafatra hoe omeo ny ankizy. Dia saika ho tazominao daholo izany satria tsy niteny Dada. Ya, mangina aloha Sedy e. Mba azonao alaina ve azafady Madame Flore izany vata vy izany iarahantsika mijery eto? Azo ka. Andao ianao miakatra miaraka amiko mihitsy Andriamatoa Razaka dia hitanao koa ny misy azy e. Ndao ary e. Rapidapidy nareo e. Ty zany le izy rankizy a, aleo apetraka eto. Ary toa mihidy gadana kely? Ie. Aiza ny lakile? Tsy hita ny lakile fa efa nokarohanay tao e. Maninona tsara a? Ka dadanareo no nitazona ny lakile an'io fa tsy nomeny ahy e! Za tsy mahita an'izay nasiany azy. Dia atao ahoana io? Tsy maintsy potsihana izany ahitana izay ao anatiny, ko izany ve dia olana e? Inona no nampitsohana azy? Mba omeo antsy kely aho azafady ary e! Akao antsy any an-dakozia any ry Nily a! Eny tompoko! Ty ary tompoko le antsy. Hay e, eto aty anaovako azy e. Zao ny anaovana an'ity. Aiza? Zay. Zay fa niala ny gadana aloha. Ary ohatry ny mora potsihana izany a! Andraso soa aloha vohaiko ny sarony. Zay. Ha! Teo daholo ny firavaka. Ouh! Oay letia! Andraso aloha a! Aza mbola misy mikitika. Ho esoriko tsirairay dia apetrako eto ambony latabatra kely eto. Ie. Reto aloha le rojo volamena roa misy sary fo ny iray. Reto an le rojo volafotsy telo. Ity le pendatif. Gay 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 milay be izy izany. Firy karaha zao iny? Nanovan'i mama tamin'ny mariazinay zaka io fa tadidiko tsara. Dia andraso aloha e! Reto le kavina paire efatra ireo a! Dia ity koa ny bracelet volafotsy be. Tena aleo iny anaovako ry reto a! Sedra rangahy mangina aloha fa mahela zavatra a! Zay e! Oay! Reto ny peratra. Isa, roa, telo. Dia ity ny peratra fiançailles, volamena daholo. Tsara tarehy kosa ilay peratra fiançailles an! Kay! Izay no ato. Tsisy intsony. Dry, ary aiza ilay peratra chevalier volamena matevina? Eny hoa, toa tsisy inoninona intsony eto anaty vata vy kely. Aiza Raflora a! Dry, aiza no ahitako an'izany e? Io nomeko anareo io ny vata vy kely. Mbola nihidy io. Hitan'ny masonareo rehetra teo. Izany tsy midika fa tsy mbola nisy namoa ty akory a! Ary tato aminao koa no nitoerany. Za tsy nikasika an'io e! Efa voalazako taminareo izany. Dia nanidina tao izany ilay peratra ve e? Izay ankizy ange tsisy nahalala ny fisian'ity e! Ianao no mahalala. Ireo ny lisitra nomen'i Dada mazava be. Midika izany fa mbola tsy nikasika tao koa izy. Tokony nomenao anay ity vata kely ity raha vao maty Dada e! Rehefa tsy navelany kasihanao. Amin'izay tsisy an'izao olana izao. Le izy mantsy peratra mariazin'i Dada sy Mama. Ka na inona na inona teninareo tsy nahita an'izany aho e! Za kosa anefa dia milaza aminao fa tsy hanaiky aho a! Eto aty io gadana eo ry Vola jereko a! Humm! Nobitsihan'ity gadana ity. Mora fantatra be. Avy eo ni-forcer-na nidina indray. Ianao no nanapitsoka an'ity ve Madame Flora? Tsy nanapitsoka an'io izany aho rangahy ty a! Sa hoe sendra indray? Asa! Aiza no ahalalako an'izany? Raha sendra mantsy fantatro tsara fa tsy mahavita an'izany izy. Ka lazao anay ny marina. Lazao ah! Lazao! Avelao aho fa aza raisina ao amin'ny vozon'akanjoko ohatran'izao e! Ô ry sedra, inona no ataonareo e? Fa nareo ve lasa adala e? Ka vehivavy mpangalatra sady mpisoloky io e! Tia tena! Tsy mendrika ho velona akory raha ny nanaovana io an'i Dada. Mialà se lavitra ery mihitsy ka! Mandreraka tsy. Asa dia avelao any rangahy izany fa rehefa very dia very a! Manjary lasa korontana fotsiny. Ka mahatonga fofona ny ataony e! Aa ok zay fa aza tohizana tsony a! Efa miteny aho zay a! Hum, le entana angonina ry zaka dia ndao andeha. Mba fatraro kely ao anaty baoritra azafady Raflora ireo lovia sy zavatra madinidinika rehetra ireo a! Ny sisa atoroy anay ny misy azy dia avoakanay ao tokotany. Ny seza sy ny latabatra kely ao an-dakozia asaivo atoron'i Niry anareo. Ny commode sy ny coiffeuse no aty ambony. Azonareo alaina rehefa avy eo fa mbola ho esoriko daholo aloha ireo zavatra ao anatiny. Eny ary e! Fa mbola tsy nidina foana ve Raflora teo e? Ka mbola mety nanala an'ireo zavatra ao anaty commode sy coiffeuse angamba izy ko. Na dia izany aza e! Hum! Nisy zavatra ohatran'ny doboka be ange teo taminareo nivoaka ny taona seza teo e! Ary sao dia mba novakiany iny indray ilay lovia kely valo tao e! Hum! Vaky koa ny lohany iny a! Ty vava hoa mba fery ihany ry sedra. Ok rangaha fa tsy hiteny intsony koa aho. Aleo ny bandy hivoaka hifokafoka sigara any fa sady mba hitsidika faramparan'ilay tokotany filalaovanay fahiny koa e! Ndry. Ah, za koa aloha andeha ho any amin'ny WC ka, avy eo aho andeha hisotro rano. Aiza moa Niry teo? Tsy mamafa lakozia ao ve izy? Fa hono hoa Razaka? Hum. Omby an'ireo entanareo ve io bâché an'i Zaka io? Bâché an'olona ireo fa tsy ahy e! Aiza no ananako tomobile? Eny re e, fantatro tsara izany. Ah, omby io ka! Entana kely ireo? Hum, entana mamantana any aminareo izany ny entana aloha sa ahoana? Ah, aleo ho any dia any mizara azy e. Sady raha. Chut! Mangina hoe e! Fa misy inona e? Ohatry ny maheno olona mifamaly aho. Aiza eo? Ah, tena naheno aho teo fa asa. Radio angamba izany. Fa tena ela marina tokoa aloha ilay Raflora e. Aleo hiakarako jereko any mihitsy sao mila fanampiana koa izy. Mandehana ary e. Fa inona ity mahazo anareo? Fa misy inona zaka? Marary nga nareo e? Fa maninona zaka? F'inona izao tabataba be ato izao e? Odry. Fa maninona ity ranjoko no miviembena? Angavy namely tapany mangingina tao nareo lty e! Zava-doza e! Zava-doza! Fa misy inona e? Maty izy. Maty? Izy iza? Raflora, ao ambony. Ahoana tsara hoe? Maninona tsara Razaka? Fa marina ve izany e? Aza be vazivazy eo rangaha fa tsy. Ieny hoa. Mitsitra ao ambonin'ny gorodona ao Raflora. Mihosin-drà be ny lohany. Andriamanitro ô! Fa loza inona ity? Andao hoe hojerena izany. Fa, fa misy inona ry zareo a? Dia tsy hay izay nahazo an'i Madame Flore patron anao fa maty ao ambony ao hono e. An? Madame Flore ve? Ie. Ndao hiakatra miaraka aminay raha hijery azy. Io jereo. Oay le ty e! Hay tena mahatady tokoa ny nahataraiky an'ity e! Hitako ny ela be tsy nihidina ihany. Andriamanitro! Dia, dia, dia inona izany no nahafaty azy? An? Ny lohany! Jereo ange ireto ny lohany e! Misy vazivaky ity amin'ny tany ity. Ary ity angamba ilay heno nianjera teo an! Ary sao dia mba ity kosa no nikapohana ny lohany ireto an? Nikapohana? Nikapohana ahoana? Raha ny fijeriko azy aloha dia nakapokapoka mafy be imbetsaka tamin'ny rindrina ny lohany dia vaky e. An? Maninona tsara? Marina tokoa izany. Misy rà boribory be io mipetaka amin'ny rindrina io. Loza! Dia vaky tokoa ve ny lohany e? Eny hoa! Jereo fa mivoaka rà hatramin'ny orony ange e! Fa tsy azoko tsara ry reto a! Izany hoe. Izany hoe nisy namono tato ambony tato Raflora raha tsy azonao e! Andriamanitro ô! Kôzy ve? Dia iza no nahavita an'izany? Eny hoa! Asako ireo zao tsika ireo daholo, tsy fantatra intsony. Tsy hay izay zavatra nitranga tato. Ah! Le henoko nisy nifamaly teo dia nisy olona niady taminy ve izany? Dia iza anefa? Ary sao dia mba nisy olon-kafa niditra kosa tato e? Angaha misy lalan-kafa azo idirana ato an-tanàna ato ry Niry? Tsia tompoko, eo amin'io vavahady io ihany. Niry ity toa toa mangovitra mipararetra be mihitsy. Efa maty izy ka atao ahoana e? Mipetraha aloha ndry dia mitonia. Andao aloha bataintsika rolahy etsy am-pandriana izy ry Sedra. Ndao ary e! Ao! Soa fa maivamaivana. Ry dia lasa sahady koa ve izany ianao Rafiloha raha nanaraka an'i Dada? Vao enim-bolana ange izay no nahafatesan'i Dada e! Tena henjana ry reto a! Ary misy zavatra fikiriny ange iny amin'ny tanany iny e! Eny tokoa. Inona iny? Eo ianareo hijereko azy. Tena mafana be ny rantsany. Nakombony be. Zay fa voavaka. Inona no tao? Ary toa. Bokotra. Bokotra dimy no tao. Inona no dikan'izany? Fa maninona ireny no nofikiriny tao? Eny oa! Mazava fa bokotr'akanjo ilay olona namono azy izany ireto e! An? Izany no midika fa mbola niady mafy ihany Raflora. Nahafikitra ny akanjon'ilay olona nitolona azy sy mety nanohitra koa angamba fa tsy resiny. Ireto bokotra ireto no niongotra nanaraka ny tanany. Natanjaka ilay olona. Andriamanitra ô! O reto a! Jereo fa misy rovi-damba kely iny manaraka an'ilay bokotra anankiray iny. Ee, akanjo maintimainty izany no nanaovan'ilay olona namono azy? Izany ve? Odry! Ataoko ihany ny tsy hihomehy eto amason'ny razana. Fa toa samy mijery ny akanjo anaovany eny an-kodiny daholo hoa nareo e! Ny ahy aloha tsisy mainty e! Na ny akanjo na ny bokotra. Fa samy tsisy daholo koa e! Dia, dia an'iza izany ireo bokotra ireo ka? Asa! Fa tsy maintsy ny tompon'ny bokotra no olo-meloka e! Kay, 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 marina. Ary olona manana antony hamonoana azy ihany koa. Ary tsika ange tsy nandre olona niady nifampitolona tato ambony izany e! Io vazy nianjera io ihany no henoko. Nisy olona nifamaly hoa ohatran'ny reko teo, efa nolazaiko an'i Zaka izany. Tato ambony ve? Tsy haiko fa somary lavidavitra. Dia iza? Ah, tsy fantatro e. Tsy dia henoko tsara aloha fa mangobokoboka be. Fa feom-behivavy aloha no henoko iray a. Raflora ve? Asa, angamba. Aa, andao aloha hidina tsika e. Tsy mahazaka mijanona ela eto aho. Dia atao ahoana io olona maty io ry Zaka a? Andao aloha hidina hoa. Any ambany no miresaka. Samia mipetraka ary aloha e. Fa inona ilay izy e? Toa hentitra be nareo izany. Izao an. Maty nisy namono Raflora, iny hitanareo iny. Tsisy afa-tsy isika efatra mianadahy irery nefa ny tato. Dia i Niry. Ka dia mbola izao tsisy olon-kafa tonga izao an! Dia miangavy antsika aho. Tsory ny marina izay nahavita an'izao zavatra izao. Ohatray lety e! Fa iza izany no eritreretin-dRajoky fa nanao an'izany ka? Asa! Fantatro ve tsy hiteny aho hoe ianao na ianao? Fa ny zavatra hitako aloha dia nareo sy vola no tena mankahala azy mafy. Oay lety e! Fa nga raha mankahala azy dia tsy maintsy hoe nahavita nandatsaka ny ainy? Antsika rehetra ange samy mahafantatra ny tsy mety nataony e! Mandainga izay milaza tia azy. Ise no niteny hoe tsy mendrika ho velona izy tamin'ny nataony an'i Dada, ary efa nandray azy tamin'ny vozon'akanjony. Dia raha niteny an'izany aho dia maninona? Dia midika ve izany fa za no namono azy e? Toa haingana loatra izany fanombotombohanareo izany lahy? Raha anketin'ny polisy aloha izao dia tsy maintsy izay teny avoakan'ny vavan'ny olona no hitsarana azy. Anketin'ny polisy e? Fa nga nareo io moa mbola mihevitra ny tenanareo polisy ihany e? Tsy efa nametraka démission akory fa tsy nazoto? Polisy raté ange no ilazana anareo zao e! Zandry a! Miangavy an'se a aza maivamaivanina ity raharaha ity. Tsy manamaivana fa nareo le mitsaratsara tsisy porofo, tsisy ninininona akory ny tsy reviko. Fitiavako anareo no anaovako an'izao an! Fa io nge tsy mora e! Tsarovy fa raha andeviny tsika tsy maintsy hiantso dokotera hanao constat de décès. Dia ho hita eo hoe vononolona no nahafaty azy. Ho avy ny polisy hanao ankety, inona ny antony namonoana azy? Tena milaza marina aminareo fa tsisy hafa be leto tsika efatra mianadahy. Andriamanitra ô! Loza inona re ty e? Tsy maintsy hanadihady ny antony hahatongavantsika eto izy aloha. Tsisy afaka ny handainga fa hoe haka ny lova anjaran'ny mamanay noho ity clause ity. Dia ho tonga hatrany amin'i Maître Romuald ny ankety ary ho vaky eo ny disadisa nisy teo amin'i Raflora renikelintsika sy isika zana-bady mpandova. Manga ao fotsiny ny gidragidra nisy teto noho le peratra very sy ny sisa. Niry koa tafiditra vavolombelona amin'izany ho anontaniana. Io nga hahazaka ny ozon-doha sy ny trerona atao azy. Tsy maintsy hitantara ny marina izy. Handray akia ry Niry. Dia ho halazan-dry tokoa ve izany izay e? Izay no ataoko hoe lazao ny marina dia ny sika rery no eto hoa. Iza no niakatra tao ambony tao namono an-dRaflora? Humm, za aloha tsy niala teto mihitsy e! Hitan'i Zaka tsara moa izany. Za koa nivoaka tany an-tokotany nifoka sigara, hitanareo tsara koa. Za nisotro rano tany an-dakozia dia nitady WC. Raha any an-tokotany afaka miditra amin'ny varavaran-dakozia avy ary ambadika dia misy tohotra miakatra mankany ambony. Tsy tazana eto izany. Toy izany koa raha avy eo an-dakozia sy avy eo amin'ny WC. O Ranjoky a! Tonga dia tsory rangaha fa zay sy vola mihitsy no nanajedaka an-dRaboloky e! Za no nanovokovoka ny lohany dia vola nitazona ny tongony. Dia ho sahanao ve ry Zaka ny ahiahy an? Tsy miahiahy n'iza n'iza fa manazava ny zava-misy e! Ary ianao io ka! Ianao angaha afa-miala koa moa raha izany no dinihana? Ianao indrindra aza no tena suspect numéro un satria ianao no niakatra tao. Nidina avy any hita nivembena be. Raha hiteny aho hoe saika sarotra Ranjoky zaka satria tsy zatra mamono olona fa pasitera ray latsaka fefany nefa tsy maintsy natao ilay izy dia. Sedra tafahoatra loatra ny vavanao an! Ka efa samy hifanendrikendrika dia aleo hifanendrikendrika o! Ah le izy hoa dia zao an! Mbola averiko ihany, misy olona maty ao ambony ao. Tsy namono tena io olona io na nanakapokapoka ny lohany tamin'ny rindrina fa nisy namono. Tato a! Tsy nisy olon-kafa niditra nefa tsikareo ihany. Zay ny zava-misy. Dia aminareo ary. Iza le izy e? Ary hono ho'ahy e! I Niry ve tsy naheno n'inon'inona mihitsy? Tsy nahita olona niakatra tao? Tsy naheno olona nifamaly tamin'i Madama? Tsy nahita tompoko sady tsy naheno n'inon'inona. Ianao namafa ny latabatra kely tao an-dakozia? Ie, dia nanampy an-dRamose Razaka namoaka an'ilay seza. Hum! Mahagaga izany. Fa sao dia adinontsika aloha ilay bokotra dimy e! An'iza ilay bokotra dimy? Eto izao tsy misy manao akanjo mainty. Ny ahy tavela any an-trano ilay bokotra mainty nisaonako an'i Dada. Izany mbola mistery hafa koa izany bokotra dimy izany e! Fa tsika variana miady hevitra eto nefa ny ora mandeha ihany an! F'inona hoa? Rehefa tsy mivaha aloha ny olana dia aleo le maty no karakaraina. Io tsy maintsy ho alevina. Ketraka mitanondrika mihitsy ity zaka. Mampalahelo andray. Ah, manaova kafe kely aloha akia ndry Niry ka maharary izany andohako izany. Eny tompoko. Zao an! Araraotika amin'izao Niry lasa any an-dakozia izao aloha ity resaka ity. Ary hiteny mora aho. Eto an dia tsoriko eto anatrehanareo aloha fa za tsy mamono olona. Mandrakizay n'inon'inona antony. Na za koa aza tsy sahy hanao an'izany e! Fa ny ankety tsy maintsy handeha dia izao, le dokotera namako no antsoiko hanao constat de décès aloha dia ho hazavaiko azy moramora, dia le inspecteur namako ho resahako mangina toy izany koa. Enga anie ka tsy ho sarotiny ry zareo. Izay ny eritreritro aloha an! Irariana mba tsy ho sarotiny izy e! Ry zareo aloha namako akaiky. Ary tena matoky ahy. Izay no atao izany an! Eny e! Misaotra an'i Zaka aloha amin'izany heviny izany. Fa inona no ataontsika izao? Inona moa fa tsy amboarina lamina ny trano dia karakaraina ilay razana e! Ary ny ferapara? Tsy maintsy atao koa izany e! Zaka no mahalala ny fianakaviany fa tsy za. Toa efa maty koa ny ray aman-drenin'izy io raha tsy diso aho an! Dia raha manontany ny havany hoe ahoana io lohany io? Io tsy maintsy ho badian'ny dokotera io fa tsy ho avelany amin'izao e! Dia hoe naratra izy ko, nianjera tamin'ny tohatra izy ohatra. Nibolisatra tamin'ny talon avo be e! Sa hoe nisy menaka raraka tamin'ny tohatra dia nisolifatra hatrany ambony e? Aa, mandany se a! Manadio an'ilay rindrina feno rà ao ambony ao fa aza mihanihany eo. Gay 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 tena tsy vitako a! Aleo ataon'i Niry zany. Ity ary ilay kafe tompoko. Apetraho eo ambony latabatra kely eo retsy a! Ary aiza mofo e? Sa rahalina rehefa miandry faty? Ah ok ary e! Fa retsy latabatra sy seza etsy an-tokotany retsy izany izao tsy maintsy averina ampidirina indray hipetrahan'ny mpiandry faty? Tena raharaha koa ity ka. Tsy maintsy zaiko. Niry a! Mba jereo akanjo fotsin'i madama ao hoe akia ampanaovina azy. Eny tompoko. Ah, ampiako aloha nareo hikarakara ny eto an, dia avy eo aho mandeha manao an'i Ferapara sy hilaza amin'ny olona. Eh! Tena tsy vitanay irery kosa. Fa ahoana hoa aloha ry zareo a! Ny vola hividianana an'ny mpiandry faty eto. Ny lamban-drazana sy ny sisa. Aiza daholo ny ahitana an'izany fa tsy vitan'ny vola kelikely ange izany e! Ny voninkazo aloha azo alaina etsy an-tokotany etsy dia vita e! Tsy maintsy mbola heverina daholo izany fa ito indray kofafa aloha an Niry a! Mahita hevitra aho! Raha filoha raha tsy maintsy manam-bola ao aminy ao dia iny no hakana hividianana an'izany rehetra rehetra izany. Ny azy ihany no hanajana azy e! Tena mety izany! Mandehana jereo ranjoky a! Dia mba akao kely hividianako sôra a! Aseho aza mirediredy fa mahandreraka. Mirediredy ahoana? Ny olona efa miasa saina. Farany se avoakako any a! F'inona indray ary no mahadiso an'izany e? Tsy mikitikitika zavatry ny maty any, n'inon'inona. Ka tsika ihany ange no handova azy rehefa avy eo e! Tena tsy misy mahasamihafa anareo sy Raflora rehefa dinihana ka! Samy tia vola! Aza manenjika azy se fa se no tena loza. Hum, sady aiza koa moa no ahalalan'i Sedra na nanao didy miafina koa Raflora dia atolony ny havany daholo ny fananany na ahoana? Oay lety e! Tranon'i dada sy mama ve ho atolony ny havany? Tsy ekeko a! Ty tompoko le akanjo fotsy. Oay, misaotra an-dry akia a! Dia ty koa le. Aa! Inona iny? Toa le peratra chevalier? Taiza ity? Latsaka avy ao anaty larmoara tamin'izaho nisintona an'ity akanjo ity. Mazava ny zava-drehetra. Mazava! Raflora ihany no nanapitsoka ny vatakely sy naka ny peratra tao ary nanafina azy tao anaty larmoara izany. Hitanareo? Nefa izy mamaly mafy ery. Eny e! Efa hita aloha ity. Tsika tsy hitsara azy. Izy aza efa matiko. Marina izany. Vita aloha izay ny zavatra rehetra fa miandry an'i Zaka hiverina izany sisa tsika e. Za zany tena raha marihy be mihitsy a! Mba omeo vola kely ihany aloha ry Fanja hijereko ze azo hohanina ary amin'ny tsena ambany ary aloha. Ka rehefa ho any ihany ianao dia mitondrao antsika rehetra fa samy noana daholo izao ko. Aiza ary e? Hum. Lasa zany a! Za haka aina atsy ambadika atsy aloha raha tadiavinareo a! Ie, za koa haka rivotra kely atsy an-jaridaina. Raha ny marina tsy te hijanona irery miaraka amin'io maty io ao aho. Tena loza ity mahazo anay ity aloha e. Hanahoana re ny toy an'izao e? Dia iza marina no namono an-dRaflora? Dry. Ary misy lehilahy mijoro be ry ambany ry mitazana tsara mankaty. Izy io. Mitondra fiara izy izany. Iny fa nihodina dia niakatra ao anaty tomobilina. Dia lasa. Iza ary iny? Tsy zakako ilay fofona formol fa mbola heno be foana. Sady mifangaro fofona hafahafa. Hum, andeha ho atsy an-dakozia aloha ka. Dia mbola tsy miditra ireo mpamangy manaraka ireo. Ah, hay ve Niry ato e? Ie. Mandry vary angaha dry izany? Ie, nasain-dRamose Razaka nandrahoana. Ny laoka tsinona efa masaka. Hum, dia inona ity misarona miseho ity? Kafe io. Efa vonona daholo kosa izany ny rehetrarehetrako. Ah, sahirana rery tato akia ndry ko. Tsy maninona ka. Oay, adinoko ao anaty poketra ambonin'ilay seza nipetrahako ny telefonako nefa saika hisy zavatra jereko. Hum, aleo aloha lasa ireo mpamangy ireo dia asaiko alain'i Niry. Niry ah, hitan-dry e, raha vao lasa ireo olona mamangy ireo an, dia mba alaivo kely akia io poketrako eo amin'ny seza akaikin'ny vola io azafady ah. Henon'i Niry ve izany e? Tsy mihaino ahy mihitsy Niry fa inona raha tsy kilovy ny ivandravandran'ny an'ireo mpamangy ireo. Oay! Ary tsy ilay lehilahy tazako nijoro tery ambany tery ihany koa ve io ray io? Ary io mihitsy no jeren'i Niry io. Fa fantany ary angaha izy io izany? Fa fantatrao angaha io rangahy io ry Niry? Niry a, ndry nge ny anontaniako e! Azafady tompoko. Fantatrao angaha hoa io lehilahy lava be io? Aa ka, tsy tsy fantatro io. Mangovitry Niry sady mivalo arika be. Mandainga izy fa fantany mihitsy io olona io. Sady ohatry ny atahorany izany. Dia misaotra anareo fa ny tenanareo efa tonga nefa mbola narahanareo vola ampiharena ihany koa. Ary inona ary ny ivandravandran'ity lehilahy lava be ity any zaka sedra e? Hum. Tsy. Tsy mipy mihitsy ny masony. Ny mpamangy sasany samy miondrika, izy irery no midiridiry. Dia iny fa lasa. Hum! Tsy nandray tanana toy ny ataon'ny olona fa avy dia nirifatra. Hafahafa ka. Ah, tontosa soamatsara iny ny fandevenana. Vita ny adidintsika. Ie, dia ahoana izany ny programa izao? Nareo toa hitako niresaka tamin'ilay rangahy solasola iny. Anadahin-dreny Rafilora iny e. Hay ve e! Ohatran'ny tsotra be izy an! Fa ny momba an'ity trano ity aloha ahoana e? Mba tiako ho fantatra mantsy raha tsy mahadiso. Ka ny momba an'izay indrindra no resahanay teo e! Raha tsy nanao didim-pananana Rafilora dia miverina amintsika zanak'i Dada sy Mama ihany ny trano. Oue! Sûr e! Zay mihitsy le nantenaiko zay. Mpiandry omby vola vity Rafilorako tsy tompo fampamerin-doha. Ary za mihitsy no hipetraka ato, ampodiako ny vady aman-janako. Dia tsy hiloka intsony e! Aza mbola mandia tsy afa-davony hoa aloha e! Mbola hanontany amin'i Maître Romuald tsika raha misy taratasy navelan-dRafilora na tsia. Marina izany e! Fa ireo fananan-dRafilora manokana rehetra no haorina doly fa ho alain'ny havany eo rahampitso. Izay no teniny. Iza koa moa no handova an'ireo e? Sa ndry hanao ny akanjon-dRafilora ry Fanja? Manana mini jupe jean sy robe sexy be dia be izy ao a! Tsia, ataoko inona? Ny ahy izao tsy hitako izay hanaovana azoko. Hum, fa hono aho e! Avadiko ny resaka. Ahoana hoy ilay dokotera sy inspecteur namanao? Dokotera aloha tsy sarotiny rehefa nilazako hoe nianjera teo amin'ny tohatra izy e! Toy izany koa i inspecteur. Hay ve e! Tsy henoko mantsiko. Noho izaho. Fa raha olon-kafa angamba aloha lasa lalindalina ihany ny enquête a! Tsara izany e! Tena tsy mandry mihitsy mantsy ny saiko a! Ny an'iza moa no mandry e? Fa ilazako zavatra tokoa aho nareo e! Aiza moa ny ry teo? Tsy ao izy fa nirahako niantsena. Fa misy inona e? Mba tsikaritrareo ve ilay lehilahy lava be manao pardesy mainty namangy teo alina iny? Hay ve e! Tsikaritro mihitsy iny. Tsy mpino mantsy ny nivandravandra ny zaka sy sedra fa reto tsy nahita. Angaha? Avy inona hono ny tsiariny? Dia gaga aho hoe ahoana ary ity rangahy ity? Avy eo izy ange tonga dia lasa nirintona e! Toy ny olona hoe tsy faly izany. Fa maninona? Asa! Fa tsy hitanao koa ve iny e? Fa mangina aloha nareo f'Niry koa ange nandinika be an'iny lehilahy iny avy ao an-dakozia e! Ohatry ny hoe olona fantany izany ilay olona. Nanontaniako izy nefa lazainy fa tsy fantany hono. Hum! Fa za aloha tena sûr fa fantany iny e! Sady ny tena nahagaga ahy, nodinihako tsara izy fa nivaloarika be sady ohatry ny natahotra be izany nijery an'ilay rangahy. Ohatry! Fa nahoana? Dia tsy haiko ho'a! Fa ny nahavariana ahy koa, iny olona iny ange tazako nijoro tery ambany tery omaly e! Ilay zakalasy iny. Nandinika nijery be taty an-trano taty izy elaela, za nijoro teo an-jaridaina teo. Zay vao tsikariny aho angamba dia lasa. Fa ahoana koa ary izany e? Ahoana ny fandraisanao an'izany ry Zaka a? Humm, dia tsy haiko a! Sao dia mba misy ifandraisany amin'ilay nahafatesan-dRafilôry izany e? Asa re! Ty izy hoe i Niry matahotra azy no mahagaga ahy. Natahotra aho aho, tena nangovitra. Ny fanontaniako aza tsy inona. Ary raha anontaniana izy e? Za ka manontany e? Mino aho fa tsy hiaiky izany izy hoe mahafantatra. Hafiriana moa izay no nahatongavan'i Niry tato e? Tsy enim-bolana. Vao maty dada dia nindroahan-dRafilôry sendra dia nampidiriny Niry. Fa inona koa aloha no nandroahan-dRafilôry an'i Sendra e? Izay no nahagaga ahy. Nefa Sendra tena mahay miasa koa a! Fa izy tsotsotra be tsy miteny. Hum, mahay miasa aloha izy e, fa ohatran'ny malemilemy izany. Tsy mitovy amin'i Niry. Niry hita hoe matanjaka sady kinga. Fa raha ny toetran-dRafilôry iny tsy mahatamana mpiasa e! Olona sakay kely rano kizitim-belona sady mikitakita. Ah, ok zay le retsy fa aza resahana tsony ny maty a! Aleo izy handry any amzay efa misy azy any eh, sao manangatra eo. Sady iny koa nisy fa tonga. Ndeha hidabodaboka aloha ry reto fa tena savy laza any ka. Mitaky ny torimaso. Na za koa azako. Zany aza indray alina fotsiny fa raha zany ve niari-tory indroa alina tsy loza! Tsy navelan'ilay dokotera nihoatra ny indray alina tokoa ilay izy azony efa mivoraka be ilay lohany. Ze ataonareo eo fa za angamba andeha hijery ny trano aloha ry vola a! Amin'ny firy izao? Amin'ny enina izao. Dia mbola ho tafaverina ve ianao? Tsy efa maizina be e? Tsy maintsy miverina eo aho fa mety alinalina e! Mandeha taxi aho rehefa taraiko. Raha sanatria tsy tafody ve tsy hiantso anareo ihany aho? Fa i Niry tokoa ange hono ka manana resaka holazaina amintsika e! A? Aiza izy? Ao ambony ao izy. Ohatran'ny mampirimpirina ny entany ao. Fa ahoana e? Antsoy aloha izy e! Andraso ary aloha antsoiko vetivety e! Io izy io. Ah, misy resaka tianao ho lazaina anay angaha? Lazao fa tsy maninona. Saika hangataka aminareo aho hoe tsy aleo ve aho mandeha mody any aminay amin'izay? Madama tsinona efa tsy eo intsony dia tsy hitako intsony izay tokony hijanonako eto. Hay, fa aiza nareo no mipetraka? Fa nga tsy tian-dry raha miasa tao aminay sy ny vadiko e? Ny vadiko mantsy izao efa ho ampodiako dia. Aza mirediredy eo sedra a! Manam-bola hanakaramana azy angaha se? Oadray le ty e! Fa heverinareo efa tena mahantra tsy manambary ray venty mihitsy ve ny bandy e? Hafa ny taloha fa zao efa mandova be sedra a! Ssss! Dia ahoana izany? Roviana ianao no mikasa hanainga? Rahampitso maraina. Za aloha ohatran'ny tsy mazoto hiasa intsony fa. Eny e! Tsy maninona izany fa le misy anareo hoe aiza? Any Arivonimamo. Hay! Fa ny olana izao dia. Dia? Tsy manana saran-dalana aho. Azonay omena ndry raha izay izany foana akia, tsy maninona mihitsy. Ny karamako roa volana mantsy tsy mbola nomen'i madama. An! Andray kosa. Zay Raflôro zay. Fa otrina ny karamanao? 40 ariary isam-bolana. Andry kiaka io, vehivavy lehibe io ndry dia mikarama 40 isam-bolana? Nefa manao ny raharaha rehetra. Fa firy taona moa ndry? 22 taona aho. Eny e! Omenay frais ianao fa aza matahotra a! Dia omenay koa ny karamanao ireo volana tsy lasa. Dia ireo vola famangiana ireo angamba no hakana anomezana azy ry reto a! Amelao kely ny bandy amidy soraha e! Mangina sedra! Zay fa aleo aloha andeha fa taraiky e! Hisao sakafo ao a! Tsy maintsy ataoko izay hiverenana. Mandehana ary e! Ah, vita ve ny kafe e? Vita fa efa ty ho arosoko ty re e! Ary izy Niry? Ao ambony ao f'efa hidina eo izy izao. Sao taraiky amin'ny taxi-brousse mantsy izay? Fa ianao ny hanatitra azy? Ie. Aleo teriko vetivety izy e. Ah, iny izy fa tamy. Oay! Oay! Tandremo izany! Fa naninona ndry teo? Tafintohana teo amin'ny tohatra teo izy. Ko tsy naratra ve? Aa ka, tsy naratra aho. Tapaka koa ny tadin'ilay harona. Jereo fa latsaka miparitaka daholo ny entan-dry tao anatiny. Ah, aleo ampiako ndry mangorona azy vetivety e. Ry ambany latabatra ry misy zavatra nipitika. Toa sary izy izany. Ao e! Oadray! Fa toa sarin'i Sendra? Fa nga fantatry ndry Sendra an! Fantatry ndry ve Sendra ko tsy miteny ndry fa mivandravandra manganohano fotsiny e! Ary ity robe mainty ity? An-dry ve ity? Toa rovitra be? Oay! To, to. Eto aty hoe iny akanjo iny Fanja? Humm. Niongotra dolo ny bokotra dimy haingon'ilay akanjo teto amin'ny vozony. Ilay ambany eo amin'ny tratrany sisa ireto. An? Maninona tsara hoe e? Andraso fa mbola te hapaosiko aty ilay bokotra dimy nofinin'i Raflora teny an-tanany. Reto. Ary aleo ampitoviako e! Loza! Tena mitovy! Tena mitovy ilay izy! Andriamanitra ô! Fa inona ny dikan'izao ry Niry? Manontany an-dry nge izay fa i toa ilaozan-dry mifokofoko mitomany fotsiny e! Inona ny dikan'izao? Fantatry ndry nga sendra dia ahoana io akanjo miongotra bokotra io? An-dry angaha io? Eny tompoko. Dia henonao izany ny namono an-dRaflora? Teneno fa tsy maintsy ho fantatra ihany ange ny marina e! Izay menaka fotsiny no nifampiahiahy toerana tato. Ndry ny namono azy? Hein? Eny tompoko. Lanitra ô! Fa maninona? Inona no antony? Sa, satria izy no namono ny rahavaviko. Rahavavinao iza? Sendra! Hein? Sendra le. Io amin'ny sary io. Ilay niasa tato taloha. Hay ve ka rahavavinao sendra e? Ie, zokiko vavy izy. Fa matin'ny vonoan-dRaflora ahoana koa izy e? F'angaha tsy hoe nesorina fotsiny hiala sy hiasa tato izy? Tsy azoko intsony. Roa madame sendra satria nahafantatra tsiambaratelo be dia be sady vavolombelona sendra. Tsiambaratelo inona? Dia vavolombelona tamin'ny inona? Tamin'ny namonoany an'i dadanareo. Ahoana tsara? Pozin-dRaflora tsikelikely tamin'ny fanafody ny dadanareo. Niray tsikombakomba izy sy ilay lehilahy sakaizany. Zay ara hoa le efa nolazaiko fa tena iny vehivavy iny no nanafohy ny andro niainan'i dada. Mangina aloha se! Fanafody inona dia sakaizan-dRaflora izy izany lehilahy izany? Le le lehilahy lava be tonga namangy teo alina. Dokotera iny ary miaraka izy sy madama. Iny no nasain'i madama nitsabo an-dramose dadanareo. Iny no nitondra an'ilay fanafody natao tsikelikely tamin'ny sakafony ka nahafaty azy. Andray ry dada. Tsy rariny kosa e. Tsy vanona Raflora. Tena mendrika azy mihitsy rangahy no faty e! Ary izay izany no tsy namelany antsika hihelingelina taty a! Fa ahoana aloha no nahalalanao an'izany rehetra izany ry Niry a? Sendra no nitantara tamiko. Natahotra be nony tonga tany an-tanàna tany aminay. F'angaha tsy hoe novonoin-dRaflora izy e? Ie, novonoina izy. Nasainy pozin'ilay dokotera koa fa ilay dokotera no nanatitra azy tamin'ny fiara tonga tany aminay. Teny an-dalana hono dia nomen'ilay dokotera ranom-boankazo izy fa hoe mafana ny andro. Ilay dokotera koa nisotro fa ilay an'i sendra ranom-boankazo efa voaomana nitokona tamin'ny tavoahangy plastika iray. Vao tonga tao an-trano sendra dia lazainy fa namaivay be ny ambavafony. Dia tsy nijanona nandoa be izy. Ranon-javatra maitsomaitso nandroatra be. Nitaraina fanina amin'izay izy dia nasaiko nidaboka teo am-pandriana. Dia teo no niantsoany ahy, nitantarany an'izany rehetra izany. Vao avy nitantara izy dia dia tapitra ny ainy. Andriamanitro, hay tena olona tsy mifaditrovana. Dia ahoana hoy mamanareo sy dadanareo? Tsy manana dada sy mama intsony izay fa efa maty. Izay mirahavavy irery sisa no miara-mipetraka. Hay ve e! Maika handova an'i dada ny antony namonoany azy e! Ny volany sy ny harenany ny ilainy. Mitombona daholo izao ny eritreritro. Nitambatambazany tato dada hanao didy miafina taminy ary teny ieranan'izy sy ilay dokotera tsy vanona iny izao. Iny koa izao no tena mendrika ho kendaina ho faty any. Aiza ny blouson-ko teo andehanako hikaroka an'iny? Tsy hamelako fa migadra iny anio raha tsy maty ny tanako. Ah, moramora aloha se e! Tsy afaka hanao n'inon'inona an'ilay dokotera tsika, izay no tadidio. Satria nahoana e? Satria tsy maintsy hipoitra daholo ny marina hoe kay tsy nianjera teo amin'ny tohotra akory ny nahafaty an-dRaflora. Raha atao ny autopsie dia hita hoe novonoina nakapoka tamin'ny rindrina izy. Dia iza no namono? Vao migadra eo dokotera dia tsy maintsy higadra koa Niry. Mangina fotsiny tsika nanafiny heloka. Mifona ry reto a! Lelafiko ny faladianareo e! Aza gadraina! Aleo aho mba hody any aminay. Mangina aloha ianao fa tsisy hanagadra anao izany eo e! Mangina akia dia mitsangàna fa aza mandohalika eo a! Zay tsy hanagadra an-dry. Hisaotra an-dry aho raha izao no ataoko ko. Raha tahaka aloha e! Zao an! Raha vao miteny vola hoe nivandravandra be anay sedra le dokotera tamin'ilay namangy iny an, dia fantatro ny eritreriny. Hoe ahoana? Hoe zahay sedra no namono an-dRaflora v'inona moa? Tonga dia hita hoe tsy mino an'izany izy. Ary nasehony tamin'ny fihetsiny mihitsy fa fantany ny marina. Ie, tonga dia tezitra izy ary nritona nivoaka. Hitako mihitsy. Ka zay sedra zany no tena cible e! Azonareo? Fa ahoana koa aloha no ahalalany an'izany fa dia gaga aho e! Fantatr'ilay dokotera daholo ny zavatra mitranga rehetra ato sy amin'ny fianakaviana. Tamin'ny fomba ahoana? Tamin'ny alalan'ity. An? Fa toa. Telefaonin'i Raflora ity. Vakiko daholo. Miala tsiny. Voatantaran'i Raflora tamin'ny dokotera daholo tsy nisy nipika ny zavatra rehetra. Na i Sedra le tonga niangavy vola taminy dia nanao rahom-bava taminy, na le clause nomen'i Maître Romial dia tsika tonga haka ny fananan'i Mama fa hoe izy tsy hanaiky. Zay no atao anaty sms a! Izy tsy hanaiky fa hiady hatramin'ny farany ony. Hiady haninona e? Sao dia adala ary? Asa! Dia ato anaty sms ato koa hatramin'ny hoe novohain-dry zareo ilay vata vy kely dia hitany fa tsy tao ilay peratra chevalier volamena. Hum! Satria izany teny iaranan-dry zareo koa no nakana an'iny peratra iny e! Mazava! Fa ina ange zavatra vao nitranga ny maraina e! Izany hoe mbola nanana fotoana nandefasana an'izay sms izay koa izany izy tao ambony tao ilay hoe angorona lovia hitantara amin'ny dokotera? Ie! Izay koa izany no naha ela azy tao izany ko! Nikitikitika telefaonina mihitsy madama tamin'izaho niditra tao. Fa ahoana tokoa aloha ny niatombohan'ny adinareo ry Niry a? Mba tantarao anay. Nifamaly izany nareo? Ie, fa za tsy niteny mafy fa izy no nivazavaza tamin'ny voalohany. Ary izay mihitsy izany ilay feo henoko nifamaly lazaiko an'i Zaka. Dia ahoana? Toy izao no netombohany. Vao niakatra tao an'efitranony izy dia nidirako tao rehefa avy nisolo an'ity akanjo maintimainty ity aho. Za efa vonona namaky ny marina teo anatrehanareo. Dia izao no niseho. Madame Raflora, ary toa taitra be ianao? Fa inona ny alehanao aty? Inona no mampamahana anao? Raha izaho no eo amin'ny toeranao Madame Raflora, tonga dia tsoriko amin'ireo olona ireo fa ianao no naka an'ilay peratra chevalier volamena tao anaty vata kely. Maninona? Ty nga adala? Ny masoko roa no nahita ny tsikilo anao teo amin'ny lavaka lakile madama, tato! Nanapitsoka an'iny vata kely iny sy naka ny peratra tao ianao. Mirediredy ty. Nga zay ihany? Fantatro koa fa ianao no nanapoizina tsikelikely an-dRamose Randriana rain'ireo olona ireo tamin'ny fanafody. Tsikombakombanareo sy iny dokotera sipanao iny mba hazahoana ny volany sy harenany rehefa maty izy ilibanareo miaraka. Kala mpanendrikendrika ity. Misy porofo hitan'ity nga zany? Hitan'ny mason'i Sendra dia notantarainy ahy satria Sendra rahavaviko. Renao izany? Zokiko vavy Sendra! Mpandainga ndry e! Hitanao ity atanako ity? Ity ny sariny ary ity ny akanjo nisaonako azy satria maty, maty novonoinareo ny rahavaviko! Nopozininareo ianao sy iny dokotera sipanao iny. Satria mahafantatra tsiambaratelo betsaka Sendra. Nahita ny nandrarahanao ny vovom-panafody tao anaty sakafon-dramose. Vavolombelona amin'ny fiarahanareo sy dokotera koa. Ary nataoko mihitsy izay hahatafidirako hiasa tato. Hamaliako faty fa tsy hamelako raha tsy migadra nareo anio. Fa zao dia zao dia ho tantaraiko amin'ireo olona ireo ny marina rehetra. Hay! Kala tsy vanona ity! Tsy ataoko tafavoaka velona eto ity akory! Dia ahoana? Andeha hisambotra ahy izy dia nelako. Dia voadonako ilay vazy dia nianjera ary vaky. Hay ve izany no nahavaky an'iny vazy iny e? Henonay iny zavatra nidoboka iny. Ie. Tsy azony aho fa teto amin'ny tendako sy ny sandriko no voarangony tamin'ny hohony. Reo! Jere! Oay! Hay ve maratra be ohatr'izao ny tendan-dry e? Ie. Dia saika ho tolominy ihany aho. Tezitra sady niaro tena dia noraisiko tamin'ny volony izy. Naompako mafy teo amin'ny rindrina ny lohany dia nakapokapoko teo. Ohatry ny olona tsy tompon'ny tenako intsony aho. Nety ny foko. Tsy nihetsika intsony izy vao tonga saina aho. Izay aho vao natahotra, nangovitra, dia nidina tany ambany. Izay ny zavatra nitranga tao. Eish, légitime défense ihany ange izany e. Izy nandrahona ko. Eny e, zavatra efa vita moa iny. Fa ny tena mety an, dia niteny mangina taminay ianao, nanazava an'izany rehetra izany, dia tsika niaraka nitory azy. Miala tsiny aho fa tsy tao anatin'ny saiko intsony izany rehetra izany. Efa tena feno ny foko nieritreritra an'ilay nanaovany an'i Soko. Amin'izay tsy omeny karama fa hoe ateriny any hono. Vola kely zara fa nisy ny nentiny sendra nody. Tena efa toetra ratsin'ilay ramatoa mihitsy ilay izy an! Manao tsinontsinona olona, te hanjaka tokana. Sady mpamosavy, mahasahy mandatsaka ain'olona manampoizin'olona. Criminel ange zany e! Eny e! N'inon'inona holazaintsika eto izany an, dia rano raraka tsy azo raofina intsony izany rehetra rehetra izany. Samia mahay mionona e! Ilay olo-meloka koa efa maty. Eh, izay mantsy. Ka azony izy ry Niry a! Aterinay mody ianao. Omena anao daholo ireto vola famangiana ireto fa tsy maninona. Ho onitry ny rehetra rehetra. Misaotra tompoko. Fa hono hoa? Ianao izany tsy fantatr'i dokotera? Humm, tsy fantany aho. Mbola tsy hitany ve? Aa, mbola tsy nihaona mihitsy izay. Tery ambony atsinananay no najanony ny fiarany. Teny sendra no navelany. Tsy niditra tao an-tanàna izy. Hay ve? Ie. Tena fetsy izy a! Amin'izay mantsy tsy misy mahita ny endriny. Fa izany sendra avy naka rano tany an-dohasaha no nandalo ny fiara mirimorimo be avy nanatitra ny sendra. Tazako tsara ny endrik'i dokotera fa izy tsy nahita avy ao ambadiky ny taretra. Aa, tsara izany. Fa i sendra izao no mety nitantara hoe misy rahavaviko any an-tanàna a! Angamba. Fa hoe mbola kely, ary Madame Flora mahafantatra fa kamboty koa sendra. Izay no nahasahian'izy ireo nanapoizina azy. Tena efa karapilo a! Eny e! Aoka izay ny resaka fa andao tsika andeha. Ateriko mandra-pahatonga any aminareo ianao an! Najanoko ary ambany ary ilay Toyota bâché. Misaotra tompoko. Veloma daholo ary dia misaotra indrindra tamin'ny nataonareo ahy fa tsy hadinoko. Tsisy fisaorana akia fa mahereza a. Veloma akia piso a. Mirary soa ho anao dia ho tahin'Andriamanitra e. Soavadia. Zao vao mitaky ny havizanana tamin'ireny zavatra ireny ramatoa. Hitako, ohatran'ny nofinofy ireny. Tena henjana. Ah, fa tany amin'ny sedra ihany angaha ianao e? Ie. Hum, ka manahoana izao vady aman-janany ao izao? Ao, salama doly. Izy mivady no mivarotra nanokatra tsena kely eo ambanin'ny tranony ao. Tsara kosa izany ko. Amin'izay rehefa mivarotra tsy miloka intsony. Tsy manao tsinisy ka. Efa tena fay. Hum. Sady ny rahona mialy vadiny mafy mihitsy raha mbola mamerina. Hum. Eh, tsika koa azy ity mba afa-pahasahiranana kely ko. Nisy an'ireny firavak'i mamy ireny namidy mba niavotana. Ka ataona fa zara raha nisy an'ireny e! Mafy ny fiainana. Misy kafe nga ao? Mba omeo kely aho ange e! Ao, mbola nisy ambiny ilay nampidiniko aninkeo e. Andraso alaiko. Hum, ty ary e. Ohatry. Fa gazety inona ity mahavariana anao? Ah, novidiako tary ity fa misy vaovao mahaliana nanaitra ahy tao. Vaovao inona? Io jereo e. Vakio. Lozam-piarakodia mahatsiravina tamin'ny lalam-pirenena faha. Lehilahy iray nitondra fiara. Oay, toa, toa, toa le dokotera ity. Izy io, potika tanteraka. Na izy na ny fiarany. Nifandona tamin'ny camion nitondra gravion. Andriamanitra ô! Tsy fantatra olona intsony. Ny kara-panondron'ny tany aminy izany no nahalalana azy. Sy ny permis. Ah, misy todiny ny aina ka. Misy todiny ny aina e. Henjana. Ah, andeha hidaboka aloha ka. Bokotra 5. Fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara indroa miseho nosoratan-dRazanabary Voangilalao Joséphine.